Miarabantsika rehetra any anatin'ny tokantrano any ary tsy any fa naiza toerana misy anao amin'izao fotoana izao dia mirary anao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho sady mitsodra anao sady ho tahin'Andriamanitra ny antsika tompoko ary indrindra manoloana izao tenin'Andriamanitra izao dia hitondra zavatra ny fiainanao any ny teny satria ny tenin'Andriamanitra dia velona sy mahery ary ainao amin'ny mahazo azy sady fahasalamana nofosika rehetra. Ivavaka isika. Andriamanitra ranay ao dia rasilazany eo anao mivavaka ho an'ny olona rehetra izay mandre izao tenin'Andriamanitra izao ankehitriny mba hilatsaka any anatin'ny fon'ny olona ny tenika ho votsy mety maty fa moavy zato eny ary anova tanteraka ny fiainany ka hitondra fahasoavam-panahy be dehibe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny fibebaham-pirenena ry hava-malala no resahantsika amin'izao fotoana satria mahazo ny firenena ny olana sy ny aretina ankehitriny ary mahazo misy ambatan'olona sisa tokantrano ary izao tontolo izao mihitsy aza dia ahazon'izany. Amaky andiny soratra masina avy hatrany sika ary zany tenin'Andriamanitra zany dia voasoratra amin'ny bokin'ny Hosea toko 5 dia ny 5:5, Hosea toko 5 dia ny 5:5 dia izao indrindra no lazain'ny soratra masinao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe: andeha hody any amin'ny fitoerako aho, Andriamanitra no miteny eo, ambara-piaiky ny heliny sy tediavany ny tavako, rehefa azo pahoriana izy dia hitady fatratra no tenin'Andriamanitra. Eto dia voalaza ny soratra masina mazava fa rehefa andeha hody any fitoerako hoe Andriamanitra dia rehefa azo pahoriana ny olona dia hitady fatratra izy hozy ny tenin'Andriamanitra. Satria ny antony ry hava-malala dia tsotra. Ilay Andriamanitra nahary tongotra aman-tanana antsika io, nahary an'izao tontolo izao dia nahary antsika tamin'ny fahamarina sy ny fahamasina sy ny fahalebiazany noho izany dia Andriamanitra tena tsy tia fahotana Andriamanitra ka azoko lazaina fa zany fahotana izany zany tena olana lehibe indrindra eo amin'ny zanak'olombelona zay vao ny karazana olana sy aretina raha tsy resaka afa-tsy ny coronavirus isika rehetra. Ny fahotana ny tena olana ary zany aza ry hava-malala no mahatonga an'izao zavatra rehetra hitan'ny masitsika izao, mikorotana tsy mikorotana roa, nisy ny tsy fahasalamana tahaka an'izao coronavirus izao, vokatry ny fahotana daholo zany. Tsy hevitry zany fa tena hevitry ny Baiboly. Hitantsika ny tenin'Andriamanitra ohatra ao amin'ny Genesis toko 7 ao dia manomboka 1:1, Andriamanitra ny teny tao, ny azo rehetra misa dia ahazonao hinanana, fa ny azo ampovoany sa dia azo hinananao fa miandro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Raha tsika mahita nefa fa tsy nankatoa izy mivady nihinana tamin'ny azo nanaran'Andriamanitra Eva dia miainko Adama, dikan'izay dia nanota izy ireo ary nanomboka teo ny olana. Aveo koa fa nanomboka teo ny olana eo amin'ny 4:4 dia latsaka ny ozona, eo amin'ny 5:5 dia napetraka Andriamanitra ny fifandrafesana tao amin'ny olombelona sy ny menarana ary dia tonga ny fahoriana araka ny tenin'Andriamanitra hoe fahoriana no iterananao zanaka. Ary tsy fahoriana amin'izany ihany fa milafim-piainana manontolo satria nisy fiatraikany hatramin'ny fitediavam-bola, ny fambolena, voaozona ny tany, tsy afaka hamokatra araka tokony ho izy, dia tonga ny aretina sy ny fahafatesana sy ireo olana maro isan-karazany zay ampahazo ny zanak'olombelona ary mbola mahazo ny zanak'olombelona mandraka ankehitriny. Ary ny farany hitantsika teo 7:7 fa tafasaraka tanteraka tamin'Andriamanitra ny olona vokatra ny fahotana. Dikan'izay dia tsy le aretina ny tena olana voalohany fa le fahotana ny tena olana voalohany. Ary hitantsika le teny vakina tamin'ny voalohany tao amin'ny Hosea manao hoe andeha hody any amin'ny fitoerako aho, mandra-piaiky ny heliny sy tediavany ny tavako, fa rehefa azo pahoriana izy dia hitady fatratra hoy ny tenin'Andriamanitra. Zany ry havana no antony anaovana an'izao toriteny sy fampianarana mikasika ny fibebahana izao
dia ny fibebahan'nypirenena satria milan'izany ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany, milan'izany ny malagasy isambatan'olona sy ny malagasy rehetra naizanaiza mba hatonga ny fahatezeranaandriamanitra hitsaratra ary hatonga ny olana hivaha sy ny aretina mba ho sitrana. Zany no antony. Ary tamin'ny andron'ny baiboly ry havana dia azoko lazaina hoe zava-dehibe loatra ny toriteny mikasika any amin'izany fibebahana zany. Zany no ambeny tenin'ny mpanompon'andriamanitra rehefa nitory ny tenin'andriamanitra amin'ny olona zay latsaka tao anatin'ny fahotana izy, na tamin'ny fanekena taloha io, na taty amin'ny fanekena vaovao, na ny testamenta vaovao dia nambara foana zany fibebahana amin'andriamanitra zany. Andray ohatra isika ao amin'ny bokin'ny Ezekiela ohatra, toko 4:1 azonao vadika amin'ny baibolinao, Ezekiela toko 4:1 dia hoy Andriamanitra nitory teny Ezekiela mpaminany manao hoe koa ataovy amin'ny taranak'Israely hoe zao no lazainy Jehova, mibeba dia miambo ho ny sampinareo. Dikan'izay le fibebahana dia zao fiamboana ny sampy azafady, zany hoe arina ny sampy rehetra dia Andriamanitra ihany no atao Andriamanitra, tsy misy afa-tsy io Andriamanitra io ihany no Andriamanitra. Dia asian'Andriamanitra embona ny sampy, arina ny sampy, ny karazam-poatana rehetra dia ozy izy manaraka eo sy ny fahavetavetana rehetra eny miambo ho ireny ianareo dia miverina amin'Andriamanitra mpanao antsika, mitodika amin'Andriamanitra mpanao antsika. Ary mibetsaka zany tamin'ny testamenta taloha fa tsy afaka hijery tenin'Andriamanitra marobe tsika momba ny amin'izany laha ny eto ny fotoana. Aty amin'ny fanekena vaovao vao manomboka ny toriteny Jaona ilay nirahan'Andriamanitra ialohan'i Jesosy, ao Matteo toko 7 voalohany sy faharoa izy dia niteny an'izao: ary tamin'izany andro izany dia niseho Jaona mpanao batisa nitory tany Efijodiana hoe mibeba ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Efa akaiky koa ny reva malala amin'izao vaninandro zao ny fihevian'ny tompo eny amin'ny rahoan'ny lanitra, ka mila antsika tena mibebaka. Ary na dia Jesosy Kristy koa aza ilay nirahan'Andriamanitra hamonjy an'izao tontolo zao, araka ny lazainy ao Matteo toko 1 ao, izy namonjy ny olona afaka amin'ny fahotana dia toriteny nataony voalohany koa tamin'izy nanao ny asa fanompona ao Matteo toko 4:7 manao hoe ary tamin'izany andro izany dia nanomboka ny toriteny koa Jesosy ka nanao hoe mibeba ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Na Jesosy aza ry havako mpanompon'Andriamanitra isany, ry hava malala izay mandre zao tenin'Andriamanitra izao, dia nitorony amin'izany atao hoe fibebahana zany. Rehefa lasa moa Jesosy mbola teto ny apôstôly nanohy ny asan'Andriamanitra dia nanomboka nitsangana ny fiangonana. Ary ny fomba nitsangana ny fiangonana ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:9 dia nitory teny nataon'i Petera tao aorianan'ny latsahan'ny fanahy masina. Zao nitory tenin'i Petera voalohany, araka ny asan'ny apôstôly toko 2:9 manao hoe ary hoy Petera taminy mibeba, ary eo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo mba azo famelana ny helokareo, ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Hitantsika amin'izany ry havana nitsangana teo amin'ny fiangonana, nanomboka teo amin'ny fibebahana, satria nisy telo arivo indray nibebaka tamin'izany fotoan'izany dia natao batisa hoy ny tenin'Andriamanitra dia nitsangana teo amin'ny fiangonana ary tsy nijanona teo nitory teny mbo amin'ny fibebahana. Zay lazaiko fanalaza tamin'izany fotoana, fanahitra aty amin'ny epistily aza Petera nitory an'izany manao hoe aza ataonareo fa Andriamanitra mahela ny teny fikasana, fa maro-po aminareo izy ka tsy misy tiano very mba tonga amin'ny fibebahana. Ary hatrany amin'ny bokin'ny Apokalipsy dia boky farany indrindra ao amin'ny baiboly dia nibetsaka Andriamanitra niresaka tamin'ny fiangonana, na dia fiangonana efa ela azy izy ireo mba handiny teny sy bebaka mandrakariva, raha tsy resakitsika manao hoe efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao ko mibeba dia manaova ny asa voalohany. Ry mpanompon'Andriamanitra rahalahako sy anabaviko isany miresaka aminao ihany koa izay mandre zao tenin'Andriamanitra izao, ho antsika mpitory teny rehetra dia hoy ao aminao mbola izany ve nitory teny malaza indrindra amin'izao fotoan'izao sa efa manomboka zavatra hafa mampifaly ny olona sisa, na manao izay mahadiadia volana amin'ny fisainan'ny olona sisa, ary manao izay afinaritra ny olona zay sisa ve sanatriny zany? Ry havako raha sanatry,
azavany izany tokoa antao hiverina amle tena fototra mahatonga ny olona hiala ny faotana, hiala ny faratsinya ka hitodika amin'Andriamanitra, dia ny Andriamanitra velona mba hitahin'Andriamanitra ny firenena ary amin'jen'Andriamanitra ny malagasy manoloana zao zavatra mitranga ankehitriny zao. Zany zao vavolombelona fa fony fatany rako 12 taona ka hatramin'ny 17 taonako narary ary dia tsy fantatra akory hoe ay manasitrany eo Andriamanitra io, fa rehefa naray am Jesosy ary nibebaka teo amin'ny 17 taonako riavana dia nahagaga fa nisy fiovana ny fiainako ary afaka tampoka lay aretina pahazo mandraky tia androany, tsy nandeha tevidoto sy narary maso sy narary andotsony rehefa mibebaka ny olona riavako mandray an Jesosy ny olona. Misy zavatra be dehibe, misy fitahin'Andriamanitra maro be tonga ny fiainan'ny olona eo. Zany tsy tsy hivavako amin'ny olona amin'ny aretina na ny olantsika, fa zavatra azoko antoka kosa rehefa tonga zanak'Andriamanitra ny olona, satria mibebaka sy naray an Jesosy miova ny fiainany dia misy zavatra be dehibe ampiarahan'Andriamanitra manaraka azy eo amin'izay fotoan'izay. Na izany aza riavako mamelay mba hitodika kely amin'ny manam-pahefana sy ireo tompona raiki-panjakana maro eto amin'izay firenena zao. Na izany aza manany anjara ny mpanompon'Andriamanitra mitoro ny fibebahana, fa raha firenena nefa no resahana dia malagasy rehetra raha tiatsika ny atonga ny firenena malagasy hibebaka dia zao manana ndraikitra tamin'ny fanatanterahana an'izany Andriamatoa filoham-pirenena Jay zay mpitondra fanjakana eto Madagasikara sy ireo manam-pahefana isan'ny sokajy ny isan'ambaratongony azafady satria zao raha tokantrano ny resahana na ny fianakaviana dia ny loham-pianakaviana no manao azy voalohany dia avy eo izy mitarika ny ankohonana ny fianakaviana hibebaka dia mora kely ny ara-tanterahana an'izany. Raha ny olona ao amin'ny fokotany no tiatsika hibebaka amin'Andriamanitra dia ny lehibe ny fokotany no manao azy voalohany dia mizaran'izany eo amin'ny fokotany misy azy dia mora kely ny draharaha. Raha ny tanàna anankiray no tiana hitodika amin'Andriamanitra dia ny be ny tanàna no manatanteraka ny fibebahana voalohany fitodiana amin'Andriamanitra dia miresaka amin'ny olona rehetra ao amin'ny tanàna izy dia mora ny hatanteraka an'izany zavatra zany. Ny miaramila na ny pôlisy na ny zandarma sy ireo manam-pahefana zay tsy ahitany saina etona, raha ny lehibe an'ireny toerana reny no mibebaka voalohany ka mitodika amin'Andriamanitra manasanareo rehetra tompona raiki-panjakana ao anatanteraka an'izany dia azo antoka fa ny ambany fahefana rehetra dia anaraka ho azy an'izay. Ary indrindra raha ny firenena malagasy ny resahana tsy misy olona na izy afaka anatanteraka an'izany, fa ho ampahany ihany no tratra raha samy anao any dao ny olona rehetra. Za tsy hiteny tsy anao fa raha ny filoham-pirenena kosa no anatanteraka an'izany voalohany hibebaka ary hitodika amin'Andriamanitra ary dia avy eo anentana ny firenena rehetra dia ho moramora kokoa ny bebaha zao firenena zao dia hitodika amin'Andriamanitra dia isy famonjena mahagaga tsy takatra ny saina ho ataon'Andriamanitra amin'izao firenena izao. Jery ohatra tsika riavana amin'ny Baiboly mba tsy eritreretantsika fa zay manatanteraka ny hoe ny teny an'izany araky ny eritreritro. Ao bokin'ny Daniela toko 9 zao dia manomboka ny 9 ka hatramin'ny 20 zao na zay soratra masinao. Daniela toko 9 ka hatramin'ny 20 dia ozy izy manao hoe tamin'izany Dario mpanjaka dia nanoratra ao amin'ny fokom-pirenena sy ny firenena sy ny samy hafa fiteny rehetra zay amonina ambonin'ny tany rehetra hoe hitombo any ny fiadananareo, manao lalàna aho mba hangovita amin'ny olona sy atahorany ny Andriamanitra Daniela hery ny fanjakako rehetra fa izy no Andriamanitra velona sady maritra mandrakizay, ny fanjakany ahatratra amin'ny farany, izy no mpamonjy sy mpanafaka apra ny famantarana sy fahagagana any an-danitra sy ety an-tany, ary izy namonjany Daniela ho afaka tany herin'ny lioana. Hitanao fehezin'Andriamanitra zao rehetrarehetra zao. Izy ny mpanao fahagagana ozy izy Dario mpanjaka any an-danitra sy ety an-tany, izy n'Andriamanitra mandrakizay ary hatramin'ny farany, izy ny mpamonjy any Daniela tao an-davakany tamin'ny lioana. Nahoana koa moa raha namonjy any Daniela tamin'ny lioana izy? Tsy ho hainy ve mamonjy amin'ny malagasy, tsy ho hainy ve mamonjy ny olona amin'ny coronavirus zay atahorantsika sy mampijaly antsika amin'izao fotoana eran'izao tontolo zao? Ain'Andriamanitra io
raha mandray ny andraikiny a reo mpitondra fanjakany ny dokotera tompoko no mitsabo a fa Andriamanitra ny mpanasitraka. Andriamanitra ny tompony fahefana, izy ny manasitrana. Fa rehefa tsy tia nasitrana ny olona Andriamanitra dia tsy sitrana izy na sabona azy. Manao ny asany dokotera fa Andriamanitra koa manao ny asany. Zay ny antony anentanana ny olona ho amin'ny fibebahana. Tsy tao amin'ny bokin'ny Daniela ihany no nitranga ny tantara, fa ao amin'ny bokin'ny Jona koa dia mbola mitoy ny tantara. Ao amin'ny Jona 3:4 dia nanomboka nitoriteny Jona. Zao ny toriteny: ary Jona nanomboka nandeha tao an-tanàna indray andro ka nitory hoe, rehefa afaka 100 andro dia ho ravany Ninive. Tahaka an'izao zavatra mitranga eto ambonin'ny tany zao, tahaka ny zavatra mitranga eto Madagasikara zao, zay saorana an'Andriamanitra aloha ny zavatra misy eto amintsika. Za tompoko te hilaza fa eriny vavaka ny mahatonga an'izao firenentsika izao a, mbola ohatran'izao satria mivavaka amin'ny malagasy. Dia zao ny zavatra mitranga tamin'izay fotoan'izay. Rehefa renin'ny olona ny toriteny Jona dia tonga tany am-potsofin'ny mpanjaka ny Ninive ny toriteny Jona, dia nandray amin'ny andraiky ny mpanjaka. Ka ny Jona 7:4 dia zao voalaza. Ary noho ny hafaren'ny mpanjaka ny Ninive zany dia nitsangana tamin'ny seza fiandrianana izy, ka nanaisitra ny akanjo ambonina dia ny sarina lamba fisaona sy nipetraka tamin'ny lavelona, zany hoe bebaka ny lehilahy mankaja, bebaka ny lehilahy mpanjaka. Zay ny hevitry teny io. Ary efa vitany ny anazy dia nitodika nakany vahoaka amin'izay izy eo amin'ny 7 amin'ny Jona 3:4. Zao ny lazainy. Dia nasaina nantsoina eran'ny Ninive araka ny didin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hoe, aza ve isany andry hanina akory na olona na biby, fiompy sy ny sisa. 5. Fa ao ka samy sarina lamba fisaona na ny olona sy ny biby fiompy, ary eo ka samy taraina mafy amin'Andriamanitra izy, ary eo ka samy afo ny lalan'ny ratsy sy ny fanjozany eny an-tanany avy izy rehetra. Fa angamba hiverina ihany Andriamanitra, ka anenina hiala amin'ny fahatezerany rehetra mba tsy ilany ritra isika. Angamba ozy mbola hiverina ihany Andriamanitra. Hitantsika tany voalohany fa hoe andeha ho any fitoerako aho ampara-piaky ny heliny. Rehefa azy paorina izy a dia tady afatratra. Dia zany zavatra nitranga teto a. Rehefa nitaraina izy ireo, angamba hiverina ihany Andriamanitra ozy a, ka anenina ny amin'ny lalan'ny fahatezerany rehetra mba tsy ilany ritra isika. Satria tena mandringa ny aretiny ity, ary ny fibebahana amin'Andriamanitra tompoko ny vahaolana sy tena fanafody. Dokotera mitsabo eo fa Andriamanitra ny mpanasitrana. Eo amin'ny 10:10 a dia zao lazay ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny io. Ary efa hita n'Andriamanitra nataon'ireo ny amin'ny alany tamin'ny lalany ratsy dia nanenina izy. Naninona hoe nanenin'Andriamanitra ny amin'ny lozatsika namelesana Ninive, ka tsy nataon'Andriamanitra zany. Zao mbola tazomin'Andriamanitra satria be dehibe mpivavaka, mbola miazo ho azy eo ahoana, inona nitranga raha-pitso, inona nitranga raha afaka pitso. Mbola tsy misy samylasitsika hoe afaka tanteraka, mbola tsy samylasitsika hoe tena itoy ve teretin'ity sa tsy itoy. Andriamanitra ny tompon'ny fahefana. Fa raha mibebaka amin'ny malagasy, azoko antoka tompoko a, fa anenin'Andriamanitra ny amin'ny loza zay ka sain'Andriamanitra atao a, hiala eto amin'izao firenentsika izao a, eo aretin-dratsy io. Ary tsy io ihany, fa hitranga ihany koa tahin'Andriamanitra ny firenena, hiatana ny firenena, ary androso zao Madagasikara zao a, sambatra ny firenena mana Jehovah ho Andriamanina. Amaranako an'izao toriteny zao dia ny hoe ny fibebahana tompoko sy ny fiverenana amin'Andriamanitra, fahafoizana ny lalan-dratsy a, zany ny fanafody a, zany ny fanasitranana, zany no lalana ilana ny zava-doza, ny aretin-dratsy a sy ny fahatezeran'Andriamanitra. Zany koa ny nanaran'Andriamanitra an' Jesosy Kristy tonga teto ambonin'ny tany anafaka ny olona ny fahotana. Zany nanaran'ireo mpanompon'Andriamanitra hitoro ny fibebahana. Zay ny nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny fijaliana nitondra ny fahotantsika. Faranako ny tenin'Andriamanitra, hitanao any Andriamanitra, ho tanterahanao any zany a, ho tanteraka tao amin'ny firenentsika ane zany teny zany. Amen. Andriamanitra misaotra anao ny fitahina sy ny fahasoavana, dera sy laza ny voninahitra ho anao, ary hitazo firenena malagasy zao ianao, hita amin'ny filoham-pirenena sy ny vady aman-janany, hita reo manam-pahefana isan'ambaratongany, isan'ambaratongany, ary hita amin'ny malagasy rehetra manerana Madagasikara
amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Fiadanan'Andriamanitra ny eo aminao. Amen.